miaraka aminao e! Tena tsy tiako ny aty e! Andray akia! Fa maninona no tsy tian-dry aty a? Ato ary ndry miadana be ko! Sady be namana be anie e! Be zazakely mitovy amin-dry be dia be aty. Aa! Reo ara tsy misy tiako, moa taty ah! Any! Aleo ary aloha za fa hiresaka amin'i masera dia ho hitantsika eo e! Tonga dia manaiky ry zareo fa ny sipan'i Taty mila resen'i Taty lahatra ko. Oadray! Ahoana no nahafantaran'ity zaza ity hoe manana sipa? Sa dia hoe mitsatoka fotsiny izy? Haiko fotsiny izany e! Efa olon-dehibe io koa ve Taty dia tsy hanana sipa ary ka? An! Andriakaiky ô! Fa ahoana koa izany e? An! Toa vakiany fotsiny ny ato an-tsaiko. Mba hafahafa a! Taty ô! Eo! Eo moa taty! Hay! Ahoana akia? Aleo akia fa hiresaka amin'i Masera aloha aho dia hitantsika eo ny valin-teniny a! Za manko tsy afaka manapatapaka be fahatany. Hay! Dia matoky an'i Taty aho izany a! Any an! Eny hoa! Iania, tena tsoriko aloha fa tena mahakamo be ahy mihitsy ny fanapahan-kevitry ndry izao an! Aiza ve akia dia lasa tsy misy intimité intsony tsika ko! Andray e! Io zazakely io koa ve dia hitanao hasaro-piaro amiko e? Inona koa izao izany toetra izany? Tsy question hoe za saro-piaro re a! Fa hitanao tsy tsy haiko e! Aza dia manao an'io moa re a! Zaza mampalahelo be io ve? Aleo izy mba ho ato hum! Tsy hitako hoe maninona loatra ary izao izy raha eo ka! Hum! Dia eo akaikinao foana koa ve no matoriko? Sady tsy azoko. Tena tsy afaka mijanona aty intsony aho izany ve? Aa! Efa nalamiko ilay efitra iray atsy ambadika atsy dia ao izy no apetrako fa andraso aloha izy ho zatrazatra kely. Humm, tsy efa nisy iray volana kosa ve izay e? Shh, ianao koa izany tsy azoko mihitsy. Ao moa e! Ao fa hiezaky ny handamina ny amin'io aho e, an! Tena misy zavatra mandreraka ahy mihitsy rangahy zany ka. Aiza ve nama dia tena hoe manaraka ny sitrapony iny zazakely iny. Te ho atsy dia mankatsy, te ho ary dia maka ary. Tsy mba misy fotoana hoe mba zahay roa fa tsy maintsy eo foana ity zaza ity. Le izy anie raha mba hoe zanakay moa maninona e, na koa hoe zanaky ny havana na ny sahala an'izay. Fa dia zanak'olona tsy fanta-pototra avy any. Amin'io zaza hafahafa, maherihery fijery tsy azokazoko izany mihitsy. Sady tsy haiko fa hitako hoe misy hery hafahafa izany amin'io zaza io. Isaky ny mankany dia tsy menatra ikalakely miteny hoe tonton, tonton, mandehana mody. Indray andro moa sady nikikiaka be izy no niteny hoe mandehana hono mody raha tsy te hahita loza eo. Tena tsy haiko fa hum. Inona koa izao mampiasa saina be eo? Ny amiko ve? Ohatray. Fa inona no ataonao aty sahady tsy vao teo ve ianao no teny ambonin'io cheval de bois io e? An? Ny henjana? Inona mahagaga anao amin'izany e? Aza ezahanao fantarina ny amiko raha tsy te hahita problème ianao. Sa tianao tsy ho hita intsony taty? Chut! Tsy ianao zazakely io koa ny handrava ny fiarahanay e! Za mihitsy ary no tena handrava ny fiarahanareo ko! Inona tsara hoe? Fa zaza inona koa ary tony e? Lucie! Lucie! Ah, misaotra ny Tompo marina. Tena taitra be aho. Neveriko fa very ianao. Chut! Zaza fetsy be io ka ho very ahoana e? Tonton anie taty ka masiaka be e! Za mba nitady glace dia izy tsy mety hividy. Mika a! Aza dia manao toy io moa e! Hihinana glace ndry a? Andao ary tsika hividy e! Aa ka! Tsy hinana indray aho fa hilalao an'ilay kilalao hafa ary. Makà taty vola any amin'i tonton a! Dia le ary amin'ny lalao sady mijery film mandeha. Aiza koa izao izany an? Ary toa efa hain-dry daholo ary ny zavatra rehetra ato ko. Sa efa mba dia tato ve nareo taloha? Aa, le za nandehandeha teo dia hitako le izy. Dia le film mampatahotra be mihitsy no jerena a. Hum, tsy efa lera tokony hodiana amin'izay ve izao e? Ny embouteillage koa etsy andaniny manginy fotsiny. Aa, zay indray tonton. Za mbola hilalao ah. Aleo izay ary sisa no jerenay Mika any a! Dia avy eo tsika mody e! Zay! Andao akia! Henjana izany! Sady lasa ry zareo dia avy kala kely mitodika kely sady mipi-maso ahy. Falifaly ery! Tena hoe zaza tsy milamina ka! Inona ary no mistery fonosin'iny sipa kely iny e? Aa! Aleo hitady fotoana manokana mba hiaraka izay sy Annie dia any izy ezahako resena lahatra fa aleo averina any amin'i Masera io zaza io ka! Manomboka leo be an'io zaza io aho izany. Aizako, isaky ny tonga any aho dia tsy miala eo am-bodinay sy Annie izy. Na ny resaka atao aza dia henony daholo. Hany ka tsy hita izay tena horesahana fa dia manaraka izay sitrapony. Rehefa hody indray aho ka hoe hifanoroka amin'i Annie dia eo koa izy. Mivandravandra be. Tena hoe tsy mba misy intimité fa olona kely mandrebireby mihitsy. Dia ity Annie koa anie no tsy azoko mihitsy e. Sahala amin'ireny azon'ody ireny. Dia manaraka am-bokony izay sitrapony. Tena hoe variana mihitsy aho ka. Nisy ho volana izay. Hum! Efa ho lefy sahady aho ka. Ouf! Mba zay ahay. Mba tafaraka ihany izay roa kely. Soa fa nety nitazona an'ilay zaza mahatsiravina iny indrindra. Efa nanao ambizo fa tsy nasiako saina mihitsy aloha e. Mba mila mampiaraka kely izay fa tsy iny zaza tsy fanta-pototra tsy hay an'iza iny no mandrebireby lava eto. Fa ohatran'ny lasa ihany ny saiko e. Tezitra be rindra ny hariva fa hoe lasa nitsoaka hono kiala. Dia hoy rindra hoe tonga aloha dia any an-trano jerena. Inona tokoa fa efa tao an-trano izy. Amin'ny fomba ahoana ary no nahatafody an'iny e? Tena mifanalavitra anie ny misy ny tranon-drindra sy ny i Ania e! Tena tsy haiko fa mila fiheverana iny sipa kely iny fa misy zavatra tsy milamina ka. Amin'izay izy rehefa andeha hody isan'andro dia tsy mandray ny tanako fa androany. Sady noraisiny ny tanako no nanaovany fijery mampitahotra be ahy. Hum, tena hoe te hamono be ahy izany mihitsy. Hum, tsy haiko ka. Shh! Reraka be koa aho izany fa aleo matory aloha e. Efa alina ny andro. Ah! Lehitia e! Shh! Iza ary izany? Andro efa amin'ny firy alina ve nama? Shh! Mba olona tsy mahalala fomba tsy. Amin'izay sady inconnu. Hum. Jere. Mbola mi-insiste be foana. Mandrebireby mihitsy sady mbola inconnu ihany. Avelao hiantsoantso eo fa tsy mandray olona inconnu izany aho e. Ohatray, ary toa i Annie? Hum, fa misy inona? Tena mety izy ihany ve izany ilay teo fa lasa inconnu fotsiny ilay telephone? Tena aleo ary aloha raisina fa matoa izy miantso amin'ity alina be ity dia misy raha ao ka. Allô? Fa misy inona malala? Tena tapatapaka be. Allô? Mendrika anao no faty, mitady problème ianao. Fa, fa iza? Fa iza izany e? Ary toa matahotra. Hahita loza ianao. Lucindoza, fa inona izany sangy ratsy ataonao izany e? Apetraho io telephone io fa tsy ilaiko manadala io ianao a! Apetraho io, malaky! Tsy ianao, zaza lendra. Mendrika anao no faty e! Kay, kay le ty e! Maty ary sofiko. Inona ary izany? Kay, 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 inona ary izany ao amin'ny sofiko ao izany? To, to, kay, maty aho marina ty e! Fa zaza inona loatra izy iny zaza iny e? Shh! Tena raha ity kay ary misy kay misy bi misy biby aa ala ity e! Fa ahoana koa no mahatonga ny sofiko misy ala e? Shh! Aleo aloha any amin'ny douche e! Ary inona izany voadonako izany? Tena jembo ny masoko marina. Ilay ala nanaikitra teo tsy tana fa lasa miborisaka. Kay kay, jambena ny masoko. Inona izany mahazo ahy izany e? Ah, tena rano tamin'ilay soka ilay voadonako teo. Very eraky ny douche. Shh! Inona daholo ary ity e? Aleo hoe etsy ho etsy aloha. Kay! Maty aho. Tena nahasolefatr'ilay rano aho marina mafy. Avy eo mbola nidona tamin'ny toronam-baravarana koa ny lohako. Kay! Maty aho! Maty aho! Sady misy manake, misy manake, ma, ma, kay, maty! Narahanao teo. Zaza lian-drà. Zaza lian-drà. Tantara mitohy nosoratan'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Novelomin'i Ny Ony, Onja Lalaina, Daniela. Alain, Gaston. Mpanatontosa. Ny Ony Ramanamisata. Mbola hitohy.